Miarahaba rehetra ndray mpanaraka ny fandaharana kirurika amin'ity alatsinainy ity. Somary nisy fiovana kely aloha zany fandaharana satria tony mazatra manaraka ianao tamin'ny fito teo aloha fa zao zany aorianan'ny fampalalam-bavao zany hoe tsy tena misy ora marina aloha zany hoe am'firy ny kirurika mandeha fa aorianan'ny vaovao fotsiny ianao de fa manaraka amin'ny vaovao ihany koa mahafinaritra be miaraka amin'ny MPS zany efa pro be daholo ny ekipa rehetra. De zao ndray iaraka anatin'ny fandaharana sy ny vaovao ara-panatanjahantena. Miaraka amin'ny tenako miaraka amin'ny tahiry miaraka amin'ny ekipa rehetrarehetra ao ambadika ao mampita ny sary mampita ny feo de arahanao koa ny fandaharana amin'ny radio satria tsy atao amin'ny télé rery fa amin'ny radio ambony eo koa zany de manaraka an'izay fandaharana kirurika izay. Ndao antsika hiditra ao anatin'ny vaovao ara-panatanjahantena voalohany. Somary serena kely ndray aloha zany rehefa hiresaka ny vaovaon'ny fanatanjahantena satria mila atao akaikikaiky zany ty vaovaon'ny fanatanjahantena ty. PFL no anboatsika anazy ao anatin'ny andro faharoa ambin'ny folo tsika am'izao fotoana izao mahafinaritra foana no mijery PFL. Ny ekipa ihany koa be rantso be daholo za aloha mbola tsy de tena hita ekipa PFL somary kelikely vatana fa be ambany tsara ao anatin'le hoe tontolon'ny fanatanjahantena ary tena hoe pro ligue ry zalahy ao anatin'izay vaovaon'ny fanatanjahantena izay. Anisany tsy nampozina raha anatin'ireny resaka fifaninanana hoe iza mandresy sy ny resy de mety ho voafitaka kely nareo tsy hoe manambany ny ekipa ray akorintsika fa mafimafy ny lalao teo amin'ny disciple sy ny Isoka Foot. Isoka Foot nefa no mivoaka mpandresy nisany tombony ve ho an'ny Isoka Foot ny filalaovana tao anatin'ny bozaka natoraly satria tena l'arbitre natao zay lalao izay Isoka Foot no mivoaka mpandresy tamin'ny Rainy ohatra fa tsy zay aloha zany resantsika eto fa ino ohatra ny ataontsika fitina kely fa lalao eo amin'ny Elgeco Plus sy ny Cospienne zay no arahantsika antsara izao. Elgeco Plus miakanjo mainty de Cospienne miakanjo maitso miady ny lalao satria Cospienne natafiditra bola voaloha de raha veo nanasahala ny Elgeco Plus izy no mampiatrano ndao rahantsika ny momba an'izay miaraka amin'ny coach ny Elgeco Plus. Tafiditra amin'ny andro faharoa ambin'ny folo ny Pro League Madagascar. Ekipa maro no lalao ny farany herinandro teo. Tsara ny manamarika fa misy ny conférence nord sy ny conférence sud. Lalao arantsika antsary ny lalao amin'ny Elgeco Plus miakanjo mainty sy ny Cospienne miakanjo maitso izay ao anatin'ny conférence sud. Ny ady tokoa ny lalao teo amin'ny rototo. Ny Cospienne no natafiditra amin'ny baolina voalohany teo amin'ny minitra fahaefatra ary no sahala ny Zola izany teo amin'ny minitra faharoapolo mpilalao any Elgeco Plus. Nanampy ny Issa Imamsou teo amin'ny minitra fahavalo amby roapolo Elgeco Plus hatrany. Ny ampy zany Issa izany teo amin'ny minitra fahasivy amby dimampolo Zola hatrany no natafiditra amin'ny baolina Elgeco Plus zany hoe telo no ray ny lalao. Aveo kosa niezaka natafiditra ny baolina ny Cospienne ka natafiditra izany nantenaina teo amin'ny minitra faraka amby enimpolo. Io isa telo no roa io no izany no nisarahana raha ho an'ny mpanazatra ny Elgeco Plus de tsy ampy fifatohana amin'ny mpilalao. Eo ihany koa ny avizanana izay mitambatambatra ka natonga izany tsy fifantohana kely izany. Izany aza nefa de nafana izy ireo nahazo ny fandresena ihany ny teknika napetraka ny mpanazatra. Raha tsy fiatombohana kely zay tamin'ny fidirana voalohany matitra hangan'ny Elgeco mihitsy tsy haiko hoe manque de concentration ve fa idiram-bola anatin'ny premier premier minute zany resaka concentration zany de mbola manamafy an'ilay concentration satria rehefa nanenjika ka natratra an'ilay roa sy ray de nitarika telo sy ray de niverina indray le izy tsy haiko hoe mitambatra koa ve ny avizanana taoriana match tamin'ny disciple sy CFFA sy avy any Tuléar iny de mbola mety tsy tena afaka le mpilalao tsara fa na izany na tsy zany aloha misaorina n'Andriamanitra fa efa parmi ao anatin'le manao play-off ny ekipa mba afaka maka aina le mpilalao de nirôdy an'le voakely mbola afaka zay match tsy midika akory hoe ilalao zay amin'le match roa farany fa hitady ny jika ahafahana miatrika an'le play-off zay ny jerevana an'le reto élément sasan'le ty tokony afaka mandrafitra an'le ekipa zany satria za mino maromaro fa am'ireo remplaçant reo misy tsara misy mpilalao tsara fa le match koa mo tsisy azo amaivanana ny lalao rehetra de tsy afaka misoza ny composition mihitsy ianao. Ny coach mamy kosa coach ny Cospienne de mirahateo ny zalahy eo amin'le teo vao mibio zany de tena somary sahirana kely mamono an'le baolina
ao anatin'ny tontolon'ny fanatanjahantena avokoa zany satria nahary mba mimpero zay de miraty an'izay occasion izay de zay zany anisany hoe lesoka kely ho an'ny mpilalao ny COSBN toy izao ndresadresaka ny fanaovana tamin'ny coach mamy. Raha ho an'ny coach mamy coach ny COSBN kosa dia ny famonom-baolina no mila mafisina trano. Maro ny fahafahana mamonom-baolina kanefa tsy mivadika ho isy izany. Efa hiditra ao anatin'ny mercato milohan'ny fihodinana faharoa ka azo heverina ny fifindrana ny mpilalao ary nisiny ny mpilalao vaovao andrafitra ny ekipa ao anatin'izany Pro League izany. Raha nilarana misy zany fahafito zay raha ny tokony ho izy. Ona ny fanomanana ny manaraka miezaka foana manomana satria efa manomboka hita daholo zay ny adversaire azo lalaovana tsara rehefa tena samy vonona ny akisy. Paratsika zao kosa ny voka-dalao tao anatin'izay PFL andro 12 izay ho an'ny conférence nord sy ny conférence sud. Ny voka-dalao ny PFL dia toy izao: Elzeco Plus sy COSBN nitsaraka tamin'isa 3-0, Uska Foot sy Disciple nitsaraka tamin'isa 2-0, Adjesaya sy Kosfa saraka tamin'isa Sahala 2-0, Tsaramandroso sy Fossa Junior nitsaraka tamin'isa 2-0, Antimo Record sy ny CFFA nitsaraka tamin'isa 2-0, Mama FC sy AS Sainte Anne nitsaraka tamin'isa 3-0. Hiditra ao anatin'ny tontolon'ny baolina lavalava kosa antsika dia ny rugby zany. Tafiditra ao anatin'ny top 20 zao ny rugby tena milay be mahafinaritra be foana satria rehefa ao anatin'izany rugby zany dia misy fifandonana, misy lalaogoavana, misy orakoraka, misy siosioka, misy ny zavatra hitanao rehetrarehetra, misy rivotra foana ihany koa. Quart de finale top 20 no narahantsika zao nizotra sy ny lamam-pilaminana fa hoe amin'ny rugby anazy zay moa zany dia tsy tennis de table le atao fa tsy maintsy misy fifandonana zany le izy dia nisy ny mpilalao naratra zany tao anatin'le izy soena aloha zany fefa nisy ny fitsaboana sahaza nomenana azy. Tsy natohatra ny heriny ambalavao ny stade olympique nandritra ny lalao naharitra 20 minitra. Resy tamin'ny isa 3-10 no 7-7 izy ireo teo amin'ny kianjany Maki. Nahazo esesy penalty maro ny ekipa ny ambalavao nandritra ny fionany. Na dia teo azy izany efa tafiditra ao anatin'ny ampahefadalana quart de finale amin'ny fifaninanana ny tompon-dakan'i Madagasikara fédéral top 20 izy ireo. Lalao ny avaka sy nasarika mijery tokoa ity lalao ity satria betsaka ireo hetsika nenti-tanana sy fanafiainan'ny vatana. Naneho herim-po sy fahaiza-manao avoleta ny mpilalao ka nahatonga ny lalao tena nifandanja sy nahafinaritra jerena. Mafy tokoa ny fifandonana teo amin'ny rotota nandritra ny lalao ka nahatonga ny mpilalao ray avao ambalavao naratra mafy teo amin'ny clavicule. Araka ny fanazavana navoaka ny Malagasy rugby dia efa notsaboana avy hatrany ny mpilalao ary efa eo andalam-pikarakarana tanteraka ny fahasalamana izy ireo. Maninona fa toy ny mahazatra moa zany dia ireny no anisany hoe priorité ny fédération ny karakara izay samy ty misy fotoana. Efa tato ihany izy dia efa voatsabo tsy misy atahorana fa na izany ara nentina natao scanner ihany any amin'ny hôpital Ravoahangy. Mandray atanana azy rehefa misy voina miseho ireny dia raisina tanana. Ary
na tsy miseho hoe toara raha hita hoe tokony handray anjara ny fédération dia mandray ohatrany nanjoany bolo kelyny makiasety tsy taty anaty terrain sy tao anaty match no nisy voina nanjo azy dia mandray an-tanana ny fédération. Raha ny voka-dalao omaly nivoaka mpandresy ny FTAT Anosy rehefa nandresany JSTA Ambondrana tamin'ny saroany 30 ny Rosa atao madinika kosa nandresany FBM Bemasoandro tamin'ny 17 ny Cray Ambalavao Isotry dia nahazo fandresena manoloana ny SAOE tamin'ny 3 no 7 raha ny RCSA Anosy kosa nandresany 3FAI tamin'ny 20 no 7 araka izany tafakatra amin'ny dingana manasadalana ny FTAT Anosy Rosa atao madinika Cray Ambalavao Isotry ary ny RCSA Anosy ao anatin'ny tontolon'ny fanatanjahantena trantsika dia ny baskety championnat régional N1B no arahantsika misy ny N1A dia eto aloha zany dia ny N1B no arahantsika satria ny N1A dia any Antsirabe any hoarahintsika zay rehefa misy ny fotoana zany dia ho avy antsika dia hanao fanadihadiana dia iresaka amin'izay championnat N1A izay fa zao aloha zany dia mibe ny resantsika satria natao tao amin'ny kianjany Bariama Masina izay championnat izay ny farany herinandro teo moa zany no voka-dalao sy ny lalao hoentina amintsika ao anatin'izay tontolon'ny basketball izay lalao teo amin'ny SAOE sy ny Alas no arahantsika tsara izay mandeha tsara eo ny mpanazatra rotota mijery ny fomba milaza ny fomba fijeriny mikasika an'izay lalao nataony izay. Championnat régional N1B lalao maromaro no totosany farany herinandro teo ho an'ny taranja basketball N1B izay natao tao amin'ny kianjany Bariama Masina. Lalao maro no mifanindry amin'izany satria kianja efatra no miaraka nampiasainy. Ekipa maro avy amin'ny faritra rehetra no tonga miatrika izany, sokajy lahy sy vavy. Ho an'ny ekipan'ny Alas dia mbola somary manavao kely izy ireo. Nazany aza nefa dia miezaka sy nanome tsara indrindra avy amin'ny ny ekipa. Tsy natao akivo ny mpanazatra ny voka-dalao fa vao maika aza natao ezahana izany. Ho an'ny mpifanandrana kosa dia mbola maro ihany koa ny fanatsarana na dia nandresy izy ireo. Indrindra ny fanamafisana ny fiarovana, mbola maro ihany koa ny turnover izay nataon'ny ekipany. Tsara ihany koa ny manamarika fa ho an'ny taranja basketball dia maro ny lalo mifanesy ka somary mandreraka ny mpilalao izany. Io moa zany vao premier match anay amin'ny ligue régionale eto Analamanga any Nalasorany club. Dia somary mbola miaohatra ny ankizy satria izay vao miakatra amin'izany stade zany dia ino ny résultat fa tsy maninona fa miezaka foana. Ankoatrinona mbola misy tsy mandray izay le izy, izay le olana mbola misy tsy mandray le ankizy. Rapide zao izay manao indray dia homanina daholo na ny saina fahita hoe mbola miaohatra ny ankizy zany, mbola miaohatra amin'ny le fotoana mihitsy satria izay mbola vao ekipa mbola vao 1 mois zay no nitsangana dia le fotoana nanaovana regroupement le ankizy mihitsy mbola tsy ampy. Amin'ny resaka défense zao BDP mihitsy ny atao hoe ataontsika mitebaka hoe laisser aller, zany hoe tafiditra le olona ary amin'ny ligne de fond ry tena ohatran'ny hoe tsisy maka mihitsy ohatran'izany, zany hoe mana problème na orientation kely ny joueur zany. Oui, antany amin'ny naraka 60% 70% araka ka naraka ny consigne ny ankizy fa fotsiny eo ihany koa mbola mantanora azy. Sarotsarotra izy fa nefa moa efa tsy maintsy iainana fa satria ny basket zany efa zay foana mifanesy foana match zany dia efa tsy maintsy iainana izy dia efa amin'ny fanomanantena zany efa natao ohatran'izay koa efa nomanina ohatran'izay. Mahafa-po ve ny effectif mbola tsy amplava tsy ampilalao lava intérieur ako izay zany zao mbola hoe fahafapo mbola tsy afapo tsy afapo satria manjary tsy feno zany le compartiment de jeu satria le lava ambany zany tena hita hoe mbola lacune be.
fa ho an'ny baskety atrano fa ny section no resantsika section U14 U16 no resantsika manaraka lalao maromaro no natao teny amin'ny gymnase Ankatso tena tsara satria ankizy le milalao kanefa ianao ohatra ny hoe mijerony dehibe zany ao anatin'le filalaovana matotra le ankizy milalao ary tena hoe fa manana teknika raha ohatra ny Sir Victor aloha zany mety ariny ihany anatin'le teknika kely zangazangala sy ny karazany fa mahafinaritra zany hoe fa hita hoe miakatra be ny nivoan'ny basketball raha hoan'ny eto Madagasikara vatana ihany koa 14 ans io ankizy io fa tena efa lava zany ankizy zany nisany hoe zava-dehibe sy hoe tombony kely zany ho amin'ny basket taloha sy ny ankehitriny somary efa manatombo ny vatany ankizy ndao hiresaka zay tsika miaraka amin'ny coach Zou coach ny Alas dia resaka ihany koa tsika hiresaka amin'ny coach Patrick coach ny JCBA ndao ary fa maromaro koa ny lalao totosa atao amin'ny gymnase Ankatso sy ny farany herinandro teo lalao ampahifa-dalana sy manasa-dalana nanomboka tamin'ny 8 ora maraina ny lalao voalohany tsapa ankehitriny fa tena misy fivoarana ny taranja basketball satria na vatana na teknika dia efa azo lazaina fa tsara ny ankizy ny mpanazatra mila tohana foana nefa izy ireo indrindra ny enti-manana sy ireo karazana fifaninanana maro mba hisiny ny fifanakalozana matetika ho an'ny mpanazatra ny fandrefiala dia tena nanomana izy ireo satria tsy mora mifandona amin'ny ekipa tsara hofana hoy izy ankilany kosa ny mpanazatra ny JCBA dia milaza fa nanatombo ny mpifanandrana teo amin'ny ankizy mijoro teo ambonin'ny kianja indrindra fa ny mpitondra baolina maro izy ny teknika nefa mbola vitsy ny azomena ny ankizy amin'ny maha-ankizy azy mila atao mifandanja amin'izay vita ny nomena azy hoy ny mpanazatra non tsara le boakelany zareo tena ary ny coachany olona teknisiana avoleta be tena nanomana mafy zay satria fantatray fa tsy moramora ny andesana azy tena niady be ny boakelinay tena niady koa ny azy fa tamin'ny telo izay mba afaka aloha zany dia sotrandrindra io moa teknika any amin'ny entraînement tena hoe hitondranay ihany io fa tsy any amin'ny match dia efa azotoana resaka entraînement tena hoe teknika anay zany zay zany mba hoe ahoana moa zany mba solution hitanay ahafahanay nandesana azy androany oui ataontsika hoe nanaraka fa zay moa le hoe impossible le ho tonga lafatra fa rehefa nanaraka au moins aloha zany 90% ny afatra aloha zany tonga any amin'le bakely iny aloha zany mivokatra aloha nafinaritra aloha fa mba tafavoaka aloha zay tamin'ity nahaino zay izy zay angamba ny zava-misy rehefa mampanao match ankizy kely tsy resaka hoe victoire fa mianatra basket dia rehefa mainao ianao ny adversaire dia maresy anao izy sport zany fa miverina mianatra ianao satria ny défaite rehetrarehetra ianarana hoe inona ny tsampy inona mbola tokony ianarana inona no mety tsara natao ihany koa dia iny amafisina fa amin'ny ankapobeny le match teo maino zay fandrefiala natanjaka no zay zareo dia zay angambany amin'ny ankapobeny fijeriko anazy na izany zany tsy hoe ratsy le match anay satria fanakaiky any izy teo 10 points d'écart anatina match ohatr'ireny méritant ihany le ankizy fa zay ndeneko anareo hoe ny basket tena milalao anatiny hoe ahoana ny rapport de force donc amina duel individuel satria zay mihitsy ny tanjon'ny catégorie 14 hoe défense individuelle zany hoe situation de duel mafiny zay le menerany dia zay le différence de points hoe misy programme amenany ankizy ohatra hoe 14 ans izy dia zay tafiditra ao anatin'ny gamme iny match nefa basket total fo tsy afaka miteny zavatra tsy nampianarina nany amin'ny entraînement zany ianao fa zao anisan'ny nanaitra ny masoko ny lalao nataony mandresy teny ambonin'ny terrain teny satria nataony daholo ny crossover tir midi-distance izy tsy nidaiky aloha izy satria izy mbola tsy ampy ny alavany fa tena mavita zavatra le zandry kely tsisy rery akory fa sendrany hoe izy ny hita amin'ny masoko aloha zany dia izy no natongo dia hoe ahoana ry zandry ahoana ny fahitanao lalaon'ny fandonana teny mahafinaritra avy ny lalao arina ihany koa mety hoe tanjona anatin'ny tontolo ny basketball ity ndao tsika resaka foy miaraka amin'ny mandresy niady ny lalao io mandresy ary ny lalao tsara ny mpifanandrana somary efa misy fifandonana kely ny lalao kanefa ao anatin'ny taranja izany mila fifatoana tsara foana ny ambonin'ny kianja ary mila mahay ny lalao miaraka amin'ireo namana ary izany indrindra no azahoana ny fandresena anisan'ny mpilalao mahay mandresy ary izy no mpitondra baolina ho an'ny fandrefiala tsara ilay izy fa somary mikabokaboka kely le ady ve dia
Ahoana ny amafy ny fifandonana teo? Niady ihany le bola fa dia le équipako nahary tsara dia zareo koa ny maly fa somary nanaraka tsara ka ratsy nanaraka izay dia mety resaka. Nahoana ny ianao zao anisan'ny hoe ina postanao? Meneur. Dia ohatrany ahoana ny fitondranao an'le hoe izay ny postanao dia ahoana ny fitondranao an'le équipe en tant que meneur zay? Tokony baiko foana dia moa somary sarotaka kely izy fa mety foana. Ahoana dia no manana lalao manaraka ho anareo? Tokony mikotrana tsara dia tsy maintsy mandresy. Amaraparanantsika ny fiarahana ao anatin'ny tontolon'ny handball no anoizantsika anazy satria nitotosa ny zoma teo teny amin'ny Palais des Sports zany ny lalao famaranana fifaninanam-pirenena ao anatin'izay tontolon'ny handball izay. Sokajy cadette, cadet dia misy ihany koa moa zany ny hoe junior fils sy ny garçon no lalao tao anatin'izay lalao famaranana ny fifaninanam-pirenena izay. Anisan'ny zava-dehibe hoy ny président satria izy ity zany dia ahafahana mitsonga an'ireo ankizy hoe iza no alaina hiditra ao anatin'ny ekipam-pirenena dia eo ihany koa moa zany hoe fampifondronana zany hoe miditra ao anatin'ny fampifondronana izy ireo loha rahantsika ny mikasika izay. Totosan'ny Zomala satria ny lalao famaranana ny fifaninanam-pirenena taranja handball natao tao amin'ny Palais des Sports Mahamasina misy sokajy cadette, cadet, junior fille ary junior garçon. Izany hoe lalao famaranana miisa efatra ny totosaina izay nahitana ny ekipany ASE sy HBCI cadette, HBCT sy Vazia cadet, TMI sy solidaire junior fille ary ACC Est sy solidaire junior garçon. Tao anatin'izany ihany koa ny filohan'ny handball malagasy tena namafy fa mila tohana goavana ny taranja ary nilaza izy fa ny handball dia tokony lalaovana anaty efitrano hatrany. Anisan'ny sehatra goavana fa namitronga an'ireo mpilalao andrafitra ny ekipam-pirenena ihany koa ny fifaninanana tahaka izao. Efa miomana sahady ihany koa ny taranja handball malagasy ny amin'ny fifaninanana iresa-pirenena mba tsy hitsanga menatra fa ho reharehan'ny malagasy tokoa. Efa miditra amin'ny fampifondronana izay mety haharitra 10 andro ary ao anatin'izany dia mila jerena tsara ny tetiandron'ireo ankizy mba tsy hanelingelina ny fianaran'izy ireo. Sokajy zandriny no hitako misy fiakarany fa ny sokajy junior tsy dia tena niakatra be satria tsy dia tena niakatra be fa eo ihany. Nampidirina anaty efitrano azadintsika fa ny handball ny tena marina dia sport tokony atao anaty efitrano. Nefa moa hatramin'izay tsy akoa tsy afaka nangaty tsy afaka nanao sy nanantona mbola tsy fédération sy atero fa ligue zao tsika ny atao fédération efa nangataka atao amin'ny ministère zay hoe aloha mba ampidirina anaty efitrano ilay taranja dia mba nanaiky isorana azy ary mbola naterinay tamin'ny andriamatao ministre tamin'ny fianatao zay hoe aleo mba hijanona zao fiarahana asa fédération malagasy ny handball zao mba hanome endrika ilay taranja. Nananay resam-pirenena ampiatrano ny chef trophy zone 7 tsika 17 ka hatramin'ny 30 volana May. Zay no antony ataontsika hoe amin'izao fananam-pirenena zao no hitsombana ireo ankizy andrafitra ekipam-pirenena. Ny fanomanana mafy ilay izy fa tsy maintsy atrena satria izay zatra misy dia ny fifaninanam-pirenena no an'ny fédération fa ny fifaninana resam-pirenena indrindra eo amin'ny ekipam-pirenena dia any fanjakana firenena ny resaka vita ny fampivondronana voalohany dia mody ireo dia misy indray ny fampivondronana faharoa ary fa somary omeko tombony kely ianao manaraka ny kirorika ao amin'ity anio ity satria rahantsika ireo karazana insolita zany hoe tsy teto atoerana aloha zany tsy mbola manana fa ezakitsika manangona hoe inona ny sary mampime afaka hifampizarana ao anatin'izay tontolon'ny fanatanjahantena izay fa ny any ivelana aloha no rahantsika ao anatin'ireto sary mitambatambatra ireto. Aza misaraka aminay ara daoary. The ball has ended up in the back of the net beyond Robert Sanchez. Wow, Leicester City suddenly have a route back into the match. Well, that's incredible. Disasi and Sanchez, what a mix-up.
Just when you thought you'd seen it all. What? How about that for a distraction? I mean... I think it was more than the actual result. It was the performance tonight. A lot of time this season, I don't think Liverpool... I think it's dropped a ring. A ring? Oh, the wife will be happy. Trying to get a little more space. Not want a challenge. Sit out to Playo, and that one's gonna... 1 minute later. Doing some things to talk about. Well, how many of these are we going to have tonight? This is a trend. It's like a lottery ball up there. Nope. Wilson here, he's a bit isolated. He's trying to get through to Silva. Somary fofoy ny fiarahana tamin'ity anio ity. Zay no mamarana ny fandaharana kiroliko aloha zany vita soa iny alatsinainy. Somary mavesabesatra ho an'ny ekipa rehetra nefa tsy maintsy atao satria zay le fiarahana aminareo. Rehefa miaraka aminareo ihany koa dia mahafinaritra sy milay foana zany ny fiarahany. Zay ihany koa vonona foana nome ny vaovao ny fanatanjahantena. Dia raha misy ihany koa ny fiaraha-miasa tianareo atao ohatra hoe coach nareo na tsy haiko hoe ekipa na tsy fantatro hoe momba an'izay fanatanjahantena zay dia ndaontsika hiara-iasa fa points be mety be ny fiaraha-miasa ndao ara. Dia zay zany mametraka ny mandrapitafa ho antsika rehetra amin'ny herin'ny toy izao indray aza misaraka amin'ny MBS.